Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, la plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Beurre Montfleury, Manulcianoni le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Miarabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa atao anatin'ny le JT ary manasanao ampananjana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany omenanao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Anarana mpilalao 5-30 no navoaka ny mpanazatra ny ekipa pirenena malagasy Eric Rabesanjatana ahitana mpilalao tranainy ary dia milalao amin'ny kluba malagasy ny 12 ka mpilalao vaovao kosa ny 3. Maro ireo olona tonga ny soratra anarana amin'ny fanaovana vaksiny fanefitry ny Covid-19 any amin'ny faritra Atsinanana nandray fanapahan-kevitra araka izany ny tompony andraikitra fa horaisina ato vaksiny ihany koa ireo tanora 12 taona no mihoatra. Hiakatra fitsarana eloka be vava amin'ny alakamisy ho avy izao ny Rara Danila Rajanina. Nitokana ireo mpandrarany université tamin'ity androany ity mitaky ny andoavana ny karaman'izy ireo 10 volana. Voatery ahemitra tamin'ny fotoana manaraka kosa ny fifidianana izay filohan'ny parlemantera ny vondrona afrikanina. Eo amin'ny taranja baolina kitra avy hatrany ary no anokafantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao hariva izao. Anarana mpilalao miisa 5-30 no navoaka ny mpanazatra ny ekipa pirenena malagasy Eric Rabesanjatana ahitana mpilalao tranainy milalao amin'ny kluba malagasy ny 12 ka mpilalao vaovao ny 3 tsy ao anatin'ny lisitra kosa iny nomenjana ary lalaina na i Bolide Romain Metanira ary Thomas Fontaine anomboka ny alatsinainy fa-7 ny volana Jona hatramin'ny fa-20 ny volana Jona ny fivondronan'ireo mpilalao nanambara moa ny mpanazatra ny ekipa pirenena malagasy fa tsy manana olana amin'ireo mpilalao ny tenany. Warahantsika ato anatin'ity fanadihatiana nataon'ny Fenoaja Arianna sy Anjara Kotonoray n'ity ary ny andindiny izay. Namoaka ny listra ofisialin'ireo mpilalao andrafitra ny ekipa pirenena ny mpanazatra Rabesanjatana Eric nandritra ny feonany tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny foiben'ny federasiona malagasy ho an'ny baolina kitra feonany natao tamin'ny visioconférence. Anarana 5-30 no notononiny ahitana ny Adrien Melvin, Randriamamy Mathias Todso François sy Rakotoasim-bola Zakanirina izay mpiandry arato. Vodilarana kosa irazakana antenena Pascal, Morel Jérémy, Mombrice Jérôme, Wasiero Jean-Sylvio François, Ramanjary Théodin, Razafin Jaberazo sy Rajaonisan Andri Oni, Irakiraky andriana antenena Anissé, ilay maharitra Marco, Ravelson Ryan Niena Arnaldo, Amada Ibrahim, Randriambololona Zotsar, Kaloin Dimitri, Andriana Armanana Andria Mirado Aroasina na Dax, Lapoussin Loïc, Rakotorin Tsosolonjatovo Jean-Aimé na Dodi, Rakotoary Malalanjiva, Andria Mahitsinoro Charles Kaolus, Ramana Maefa Faliery Ferdinand, Randria Tsiferana Toky nantenena na Itsiry,
ary rakotonyirina Jean-François Maka na Ibans. Lohalarana kosa i Ramalingom Alexandre, Abdallah Hakim, Voavy Paulin, manampy Solalaina, Razafindra Sajatsito, rakotony Menjanahary Jean Badio, Gros William, rakotondrehibeta Fitatiana Anjou Fabrice, Raherniaina Amada Eladari Ilan Clovis, Asinirina Onjaniaina Patrick ary Ranevo Arsan Aristide VV. Tsy hita ao anatin'ny lisitra kosa no Menjanahary Lalaina na Ibolide ary Thomas Fontaine. Manazava ny antony matsy ho azy telo mirahala ny mpanazatra. Thomas Fontaine a voulu faire une préparation pour être bien et être dans les meilleures dispositions pour reprendre avec son club pour être. Ny safidiny anomatena ary jano amin'ny ekipany aloha Thomas Fontaine mba ho vonona amin'ny volana septambra raha toa ka hiantso azy aho. Tsy nasiako olana ny mahakasika izany. Mpilalao efa fantatro ihany koa Ibolide, ambarako fa tsy io no lisitra farany fa mety hisy ny fiovana. Tao anatin'ny lisitra ireo Métanire saingy olana mipetraka ny visa. Pour Métanire, c'est un problème de visa. Voilà, il devait être là, il était dans la liste au départ, mais le problème c'est que on a le même problème certainement, on va avoir peut-être le même problème avec Ryan. Mety hisedra olana mahakasika ny visa ihany koa i Ryan Ravelson izay vao nifindra club any États-Unis. Mahana ny heviny manokana ny mpankafy baolina kitra, maneho hevitra anaty tambazotra Antsirasery. Manazava ny heviny ihany koa i Randriamaru Daniel, mpitantara baolina kitra malaza eto Madagasikara. Ka raha mikasika n'ireo lista navoaka an'ireo misy telo zao izay tsy tao mihitsy voalatsony, dia misy koa 12 avy eto an-toerana. Ankoatran'izay moa araky ny teniny zaho izy ho tonga eto tsy anasazy n'est pas sanctionné fa kosa anatsara ka izay fanatsarana zay miankina indrindrindrindra amin'ny eny ambony kianja sy ny ivelan'ny kianja ihany koa. Ka le lista aloha zany ilo ny hitany amin'izao fotoana izao arakaraky ny fahitany azy tamin'ny sary na vidéo, fa ny teny ihany koa izy teo fa mbola hisy fotoana aorianan'ity ahafahany mijery an'ireo mpilalao hafa ivelan'ny Frantsa sy any Europe. Aprobobo ny baolina kitra eto amintsika na football de jeune, ny baolina kitra ho an'ny vehivavy ametaka rafitra anankiray mazava mihitsy izy zany hoentina mampandroso an'izay taranja baolina kitra zay fa tsy mibarea ihany araka ny nambarany teo. Anome lanja ny teknisiana malagasy ny mpanazatra vaovao araka ny nambarany, mety hiova miandala ny lisitry ny mpilalao araka ny mpanazatra. Ijerena ny fahaiza-manao ny mpilalao ny fanazarantena mandritra ny 10 andro amin'ny 7 jona hatramin'ny 12 jona ny fihaonana voalohany amin'ireo ekipa vaovao ireo. Mety hisy amin'ireo mpilalao 13 no tsy ho tonga anatrika ny fanazarantena. Merci. Voilà, merci, bonne journée à tous et à bientôt. Fa niverina tamin'ny fiainana andavanandro ny mponina Antananarivo renivohitra, mbola mitoetra ny amiana ara-pahasalamana saingy efa miverina an-tsekoly avokoa ny mpianatra rehetra. Nisy ny tsena n'Andravoahangy anefa mbola mangina, misy amin'ireo mpivarotra no mbola taraiky any ambanivohitra. Tsy ampy raha teo ny fampitam-baovao hoy ny lehiben'ny tsena, hitantaratra ny fiverenana ny fitohanan'ny fiara olana Sarbahana eto andrenivohitra ho arahantsika. Ato anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Feno Ajahariana sy Anjarakotony Ray ny hatrany ny antsiplian'izay. Tahaka izao ny tsena n'Andravoahangy amin'izao fisokafany voalohany izao. Ny ato nandritra ny iray volana sy tapan'ny tsena isan-kerinandro. Misantatra ny fiverenan'ny fisokafana ny tsena n'Andravoahangy mangina ary tsy misy ny mpividy hoy ny mpivarotra. Ohatrany tsy dia misy olona firy. Ohatrany paozin'ny isan'andro ihany zany. Ohatrany mbola vitsivitsy ilay olona metsena fa izay ariva tsy hay. Hitantaratra ny tsy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ho an'ireo mpivarotra sy mpiantsena sasany. Hitan'ny mpanao gazety teny an-toerana. Manamafy ny fepetra raisina mahalon'ireo tsy mitandrina izany ny lehiben'ny tsena, tsy maintsy avoakan'ny faritry ny tsena izay manao izany. Vitsy ny mpivarotra amin'izao fanombohana izao araka ny fanazavana. Amin'ny ankapobeny ny tsena isan-kerinandro mbola le izy moa vao fanombohana ity, dia amin'ny raha mijery zao sur terrain nareo dia mbola tsy dia misy tsena be satria raha mifahalalako azy dia betsaka ny olona tsy dia manara-baovao anatin'ilay izy dia tsy dia maheno
tsy dia maheno loatra nle izy nefa nao anatin'izay fa nisy ny fampahafantarana nataonay nisy ny fihazana nataonay tety anivoantsena amin'ny fampahafantarana ny olona fa efa miverina amilony ny tsena isan-kerinandro na mitsena andavanandro à peu près eo amin'ny 3000 eo 3000 latsaka kely eo angamba ny mpivarotra eto Andravoahangy. Etsy ankilany miverina ny fitohanan'ny fiara noho ny fiverenan'ny mpianatra any an-tsekoly. Ho an'ity iray mpianakaviana ity, misy fiantraikany lehibe amin'ny fidiram-bola ny fivoahan'ny faran'ny herinandro sy ny fiverenana amin'ny fiainana andavanandro. Irakirana izay nandritra n'izay fiboana teo lolo izay nefa ataona moa fa izay le tsy maintsy didarana fanjakana. Ka angamba mety mba hisokatsokatra an'izay zany ny fiainana amin'izao satria raha malala fa le sabotsy sy alahady nefa tena mba misy le fikaramana. Eny teo. Azo lazaina hoe natanjatanjaka sy nasika ihany aloha satria izay zao raha niala tany Ambato be nanomboka tamin'ny enina maraina niainga satria mba ilana izay embouteillage zay dia efa nanomboka efa nasikasika ihany le embouteillage. Mbola mitotra ny amianaram-pahasalamana araka ny fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana. Iverina iasa manomboka ny zoma 4 jona izao ny fitaterana ho an'ny zotra mampitoy ny faritany sy ny mampitoy ny faritra. Fa marobe ireo olona tonga nisoratra anarana amin'ny fanaovam-bakisiny fanefitry ny Covid-19 any amin'ny faritra Atsinanana. Nandray fanapahan-kevitra araka izany ireo tompon'andraikitra any an-toerana fa ho raisina atao vakisiny ihany koa ireo tanora 18 taona no mihoatra. Ankoatra ireo sokajin'olona 4 voalaza fa olona ra-pahamehana amin'ny fanaovam-bakisiny eto Madagasikara. Angobabaon'ny Rémy Prudence tateriny Ainara Barso sy Rivinirina Tekaleo. Miisa 7 sy iray alina ny fatram-bakisiny ho an'ny faritra Atsinanana manokana. Voalaza nefa fa marobe ireo olona tonga misoratra anarana amin'ny fanaovana vakisiny any an-toerana. Nandray fanapahan-kevitra noho izany ireo tompon'andraikitra fa ankoatran'ireo sokajin'olona 4 toy ny mpiasan'ny fahasalamana, ny mpitandro ny filaminana, ireo manana aretina mitaiza ary ny be antitra. Isan'ireo isitraka vakisiny mialoha ihany koa ireo tanora mihoatra ny 18 taona. Natao ny 10 andro nanaovana ny campagne de vaccination nefa mbola betsaka no te hisitraka ny vakisiny. Noho n'ireo fisian'ireo zavatra ireo dia nandray andraikitra ny fahasalamam-bahoaka hisokatra bebe kokoa eo amin'ny fanaovam-vakisiny. Izany hoe tsy mijanona eo amin'ny karazan'olona 4, izany hoe ny mpiasan'ny fahasalamana, ny force de l'ordre, ireo tanora, ireo olona izay azo lazaina hoe mitondra ny comorbidité na ny manana ny arety mitaiza ary indrindra ireo be antitra fa saingy nisokatra ho an'ireo izay tanora 18 taona miakatra ny fanaovam-vakisiny ety amin'ny faritra Atsinanana ary eran'ny Madagasikara iray manontolo. Naharitra 10 andro ny fanaovana vakisiny ny Covid-19 andiany voalohany tany Toamasina. Fahombiazana sahady no hitan'ireo tompon'andraikitry ny fahasalamana ny sana izany tany amin'ny faritra Atsinanana. Satria tonga marobe ihany koa ireo olona hanao vakisiny, indrindra tao amin'ny distrika ny Toamasina voalohany. Mbola tsy nahitana soritra na tranga hafahafa nahazo ireo olona vita vakisiny kosa hatreto. Matoa nisy izay fahombiazana taty amin'ny faritra Atsinanana izay ary fatatsika fa tsy mbola nahenoantsika zavatra azo lazaina hoe nampiahiahy teo amin'ny fanaovam-vakisiny hitantsika taratra izany fa betsaka ny olon-dehibe, betsaka ny mpitarika ara-pahasalamana izay nisitraka ny vakisiny nefa mbola salama tsara, mbola hitantsika miriaria tsara. Manentana izay satria ny vakisiny dia omenantsika amin'ny fomba malalaka, izany hoe tsy anteritery nefa tsy andoavam-bola ny fanaovam-vakisiny. Ny hôpitaly kely Toamasina no toerana mandray ireo mpanao vakisiny any amin'ny faritra Atsinanana. Ka manentana ny mponina trany, indrindra ireo tanora mihoatra ny 18 taona rehetra maniry hanao vakisiny ny tompon'andraikitry ny fahasalamana ao an-toerana. Fa olona 5 no namonoeny vokatry ny valanaretina Covid-19 tato anatin'ny 420 rafarany ka ny 4 tamin'ireo rehefa avy ao amin'ny faritra Analamanga, ny iray kosa tao Vakinakaratra. Tafiakatra 970 sy 700 ireo lavin'ny Covid-19 manerana ny nosy. Fitiliana miisa 350 sy 400 ka ny 350 tamin'ireo no tranga vaovao. 730 amin'ireo manaraka fitsaboana ankehitriny kosa no mampiseho fahasarotana amin'ny soritra retina. Ny ampy 220 ny isan'ny marary sitrana.
Vaovao mahakasika ny Covid-19 izay hatrany nanatanteraka fivoriana an-tampony ny rafitra COVAX androany iresahana ny famatsim-bola momba ny fizarana ireo vaksiny any amin'ny firenena mahantra. Mbola tsy ampy 4 miliara dolara ny vola fanampiana entina amokarana fatra 2 miliara fatram-baksiny 730 tapitrisa no tanjona napetraky ny COVAX hatrany amboalohany. Fivoriana isan-taona mikasika ny toe-karenan'i Davos natao tany Suisse no nitsirian'ny hevitra hananganana ny rafitra COVAX. Tamin'ny janoary 2022 no nametrahana ity rafitra ity rehefa namono olona amanjato ny mahery ny coronavirus maneran-tany. Ampisitraka vaksiny ho an'ireo firenena tena sahirana no isan'ny tanjona tao anatin'izay. 9 volana taty aoriana, firenena 450 no nifanaraka tamin'ny resaka famatsim-bola hanatanterahana famatsim-baksiny maneran-tany. Hatramin'ny 1 Mey, fatra 780 tapitrisa no mbola voazara tamina firenena 720 raha toa ka fatram-baksiny 730 tapitrisa no kendrenatra ny amboalohany. Ny famokaram-baksiny hatrany am-potony mbola sakana, tsy ahatratrarana izany raha ny fanazavana. Raha ny tokony ho izy, tao anda no saika namokarana ireo vaksiny ireo an'ny rafitra COVAX, saingy noho ny zava-misy tany atoerana, ny poirany Delta na ny variant indien, dia najanon'ny fanjakana indiana tanteraka ny famatsiana vaksiny ny firenena ivelany. Ny ponina tao aminy aloha no natao lahara-pahamehana. Nanontanonareo hoe maninona ny liana amin'ny famatsim-baksiny FMI? Tokony atao vaksiny aingana ny firenena rehetra satria izay no ahafahana mampiakatra aingana koa ny ara-toe-karena. Raha tenenina amin'ny fomba tsotra, ny politika ny fanaovam-baksiny dia tsara ho an'ny ara-toe-karena maneran-tany. Tao Genève no natao ny fivoriana an-tampony ka nandray anjara tamin'izany ireo firenena sy rafitra iraisam-pirenena vonina hanome fanampiana ho an'ny COVAX. Tosika ara-bola ho an'ny firenena tena mahantra no nodiniana. 4 miliara dolara nefa ny fanampiana mbola ilain'ny rafitra COVAX ahafahana mamokatra fatra 2 miliara. Tahiry-pamatsim-bola 50 miliara no efa napetraka amin'izao hamerenana ny ara-toe-karena iraisam-pirenena. Manohy ny fitetezam-paritra any Mahajanga ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mitarika fivorian'olona ny fandalovany Ankatrivoaja ny fepetra-sakana indraindray. Eto Andrenivohitra indray ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana manohy ny fivoahany ivelan'ny tranony mifampikasoka aman'olona ihany koa fifaninana avy lavitra izay samy mitarika fivoahan'olona anatiny ame anara-pahasalamana. Tsy mbola tafavoaka anatin'ny onja faharoa i Madagasikara, mametraka fepetra tsy ahafahan'ny olona mihoatra ny 100 mivorivory ny fitondram-panjakana. Entitra ny mpitandro filaminana mampanaja ireo fepetra ireo, saingy toa inina tsintsoniavina ny fepetra rehefa ny tombotsoa politika no mipetraka. Ny tetitsena ny filoha Ravalomanana nanomboka herinandro vitsy izay, ary nisarika olona maro ny fivoahana i masom-bahoaka. Efa leo nitoetra raha misy avokoa ny vahoaka mifanena aminy, hany ka hifantoha ny fitarainan'izy ireo ny filoha teo aloha. Manoloan'izay tranga izay ihany koa, manararoatra manamafy ny lazany amin'izay faritra tsy dia ny filoha Andry Rajoelina. Mivory ny olona, tsy voaja ihany koa ny fepetra sakana. Hambana anaty amehana ara-pahasalamana no andraisana izany. Mbola anaty vanim-potoana ririnina isika izao, ary tsy azo ditsita ny mety hiverenan'ny tranga indray. Tsy aivina fa tamin'ny volana Jolay no tratrany isam-bony indrindra amin'ireo voan'ny Covid-19 tamin'ny taona 2020. Entan'ny fifaninanana avy lavitra ireo politika, gazary lasa manadino ny fampanajana ny fepetra mba ho tombotsoan'ny tsirairay hisoroka ny fiparitahan'ny varanaretina. Fa namoaka fanambarana ny Banky Foiben'ny Madagasikara nampilaza fa araka ny voalazany didimpanjakana laharana 7.10 tsipika 5.30 nivoaka tamin'ny 4 novambra 7.10 ny Banky Foiben'ny Madagasikara na ny BFM dia mampatsiahy ny be sy ny maro fa ny fanakalozana ny vola nivoaka tamin'ny 3 sy 4 izay tsy manan-kery intsony nanomboka tamin'ny 1 ny volana Desambra 7.10 dia azo atao eny amin'ny masovi ny BFM rehetra manerana nosy hatramin'ny 13 ny volana Jona 1.10 Tadidio Tandremo mitovy sanda ny vola vaovao sy tranay ny fanakalozana maimaim-pona ny fanakalozana vola eny amin'ny BFM ary tsy mila takalo ny ara-bola na sarany
na eo ampidirana izany na mandritra ny fanakalozana ireo vola ireo. Ny olona rehetra manam-paniriana anakalo vola dia iangaviana mba anatona avy hatrany ireo guichet-ny BFM voatondro amin'izany ary tsy angataka olon-kafa hanao izany eo amin'ny toerany. Aza manaiky manakalo vola manolana na amin'ny toeran-kafa ankoatra ny toerana voatokana amin'izany iarovana anao amin'ny vola sandoka na azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Tsotra ny fanakalozana vola amin'ny BFM eto ny kara-panondronao ary feno ny taratasy natokana amin'izany. Ireto kosa ny toerana misy ny maso ivony BFM manerana Nosy, Ambatondrazaka, Antala, Antananarivo, Antsirabe, Antsiranana, Fianarantsoa, Mahajanga, Manakara, Maroantsetra, Miarinarivo, Morondava, Nosy-be, Sambava, Tolaniaro, Toamasina ary Toliara. Fa hiakatra fitsarana eloka bevava amin'ny alakamisy ho avy izao ny raharaha Daniel Rajanina ray mpianakaviana izay nisy namono tamin'ny volana septambra 2024 volana 4 no voapanga dia ilay teratany frantsay tompony orinasa Copsa sy malagasy telo hafa mpiasa tao aminy 5 volana izay no lasa hatramin'ny nandraisany fampanohavana ny raharaha ka izao hiakatra ny fitsarana eloka bevava izao ireo voapanga. Tamin'ny volana septambra 2024 andro vitsy taorian'ny fahitana ny fatin'ny Daniel Rajanina tao ambanin'ny tohatry ny tranombarotra lehibe iray teny Ivandry no vororoy ho nandray anjara tamin'ity vonolo ity ny lehilahy miisa 3 mpiasan'ny orinasa Cops. Ny aiky ny helon'izy ireo araka ny tatitra nataon'ny polisy misahana ny eloka bevava tamin'izany ka nanondro ny lehiben'izy ireo Lionel Lelièvre ho isan'ireo nitarika ilay vonolo. Nitazomina amponja vonjomaika tany tsy hafa ireo 3 lahy raha tokana azo fahafahana vonjomaika sy narahy maso ara-pitsarana ilay teratany frantsay vororoy fa napahan-kevitra izay efa niteraka resabe ihany koa. Toy hatrany famotorana ka taorian'ny fiparitahan'ny horonan-tsary ray teny amin'ny tambazotra antserasera 3 volana taty aoriana no namoaka didy fampisamborana azy indray ny fitsarana. Nahenona ny Lionel Lelièvre ny aiky ny helony sy ny tantara tany Antsipriany ny famononan'ny Daniel Rajanina mantsy io horonan-tsary io. Tsy niandrela ny polisy ka nisambotra azy ary nitazomina vonjomaika tany tsy hafa ihany koa ilay lehilahy. Ny alakamisy izao no hiakatra fitsarana heloka bevava amin'ny efitrano faefatra eny Anosy ny raharaha saingy mampametra am-panontaniana ihany ny hafanganan'ny dinganana rahana rehetra. 5 volana tokoa izay no lasa hatramin'ny nitazomana amponja vonjomaika ireo malagasy 3 lahy rehefa niatrika fampanohavana hoy ny mpisolo vavan'ny mpangataka honitra tao anatin'ny gazety mpivoaka isan'andro. Mampiayao hoe vita sahady ve ny famotorana rehetra ka tsy nilaina ny tohizany intsony ny fitazomana vonjomaika. Tsy nitarina anakany amin'ireo voatonona ho adidonikotrika ilay vonolona akory ny famotorana ary mbola misy raharaha maro hafa miandry teo alohanay kanefa ny anay no lasa loha ho hiatrany ny tenany. Etsy ankilany nanao famotorana ihany koa ny fitsarana frantsay. Dingany izay efa fantatry ny aty Madagasikara ka mahagaga ny mpisolo vava frantsay izay mpiaro ny tombotsoan'ny mpangatakondro zany tsy afaka hanatrika ity fotoam-pitsarana ity ny tenany noho ny fikatonan'ny sistany. Niteraka resabe ny volavolan-dalàna mahakasika ny fahazonany zom-pirenena malagasy taorian'ny fanemoran'ireo depute ny fandiniana izany omaly mitaky ny anaovana fitsapakevim-bahoaka kosa ny antoko otrikafo mialohan'ny andiniana ny volavolan-dalàna mahakasika ny fahazonana izay zom-pirenena malagasy izay nambarany fa manome vahana ny vahiny ireo tsy manatsata ny fandiniana ny volavolan-dalàna. Ny solombam-bahoaka izay nanolotra io volavolan-dalàna io kosa etsy ankilana namafy fa ilaina ny fikitiana sy fanatsarana izany hialana amin'ny fanavakavahana sy ahafahan'ireo tsy manatsata mahazo ny zom-pirenena malagasy. No amafisy ny solombam-bahoaka nanolotra ny volavolan-dalàna mifeny zom-pirenena malagasy omaly fa ireo tsy manantsata no antony lehibe ansimpanovana ny volavolan-dalàna io. Mifototra amin'ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena io volavolan-dalàna io fa tsy fanomezana tombotsoa ho ana sokajin'olona tokana ho hiatran'ny fanazavan'ny solombam-bahoaka. Tsy manatsata, tsy manana tsy mizaka zom-pirenena na iza eto ambony tany. Tsy zom-pirenena, tsy mizaka zom-pirenena malagasy, tsy mizaka zom-pirenena frantsay, tsy mizaka zom-pirenena indiany, tsy mizaka zom-pirenena sinoa, tsy senegalaise fa olona tena tsy mananjo. Ny omby ary nefa mbola manana ny boky ny kopiany fa ny olombelona zany zay didininy droit international universel zany humanitaire de tokony ananjo. Reo le mpivarotra mokary
mpivarotra fa tsy le matetre be reny efa manana zom-pirenena amin'ny maha-investisseur azy am'le 2003 027 dia efa afaka mividy tany. Tsy niraisany otrik'afo hevitra tamin'ny député nanolotra ny volavolan-dalàna ny sy ny fanovana eo amin'ny fanomezana ny zom-pirenena malagasy na ambara ho tsy misy ambadika aza hoy ny otrik'afo. Ilainy tsy ankila ny firosoana amin'ny fitsapakevim-bahoaka mialohan'ny andiniana ny volavolan-dalàna mifeny zom-pirenena malagasy io. Hoy hatrany ny otrik'afo, izy ireo izay nametraka ny aiaina hatrany amin'ny mety isiana fanararotana ataona vahiny manoloana ny fikitiana ny volavolan-dalàna mifeny zom-pirenena malagasy. Zay mihevitra hoe ny fanomezana zom-pirenena na ho aniza na ho aniza zany dia verina hoe zavatra mahakasika ny firenena ray manontolo mihitsy zany, zany hoe ny vahoaka malagasy rehetrarehetra no isany voakasika ao anatin'izany. Ka nihevitra zay hoe milohan'ny eritreretana ny lorana an'ilay tolo-dalàna aloha dia tokony hisy fakahakevitra mba hisiny ny ady hevitra amin'ny sehatra rehetrarehetra mba tsy hifanomezantsika atsiny, satria ny ho vokatra ilay izy dia ny malagasy rehetrarehetra no hiara hizaka amin'izany. Ny zavatra misy manko eto amin'ny firenena dia hitantsika fa ireo lay vahiny vitsy anisa izay kasaina omena zom-pirenena malagasy ireo no mifehy toe-karem-pirenena amin'izao fotoana izao. Ka izay no antony voalohany zany mahatonga ny otrik'afo manakana aloha ny amin'ny fomba rehetrarehetra hoe aleo tsy amin'izao fotoana izao tsika malagasy no mieritreritra hanome zom-pirenena malagasy an'ireo vahiny eto amintsika ireo. Tsy sanatria akory fankahalany zany, tena sanatria fa izay dia mieritreritra hoe tsy mbola vonona aloha tsika amin'ny lafiny ara-toe-kare na hifaninana amin'ireo izay vahiny vitsy anisa eto amintsika ireo, satria hitantsika fa ny toe-karentsika amin'izao fotoana izao dia ny akapobe andery zareo no feazy na ny banky na ny solika be dia be nampiseho izay aiainy izay ihany koa etsy andany ny KMF CNOE tamin'ny alalan'ity fanambarana navoakan'izy ireo ity. Notsipihan'izy ireo mazava fa anisan'ny saripady ny lalàna mifeny zom-pirenena malagasy ka tsy tokony rarahan'ny olombitsy na olon-tokana. Teboka telo ary no angatahany KMF CNOE dia ny amoana pahibe masy ny volavolan-dalàna mifeny zom-pirenena malagasy ary adika amin'ny teny malagasy. Ny isiana rafitra ofisialy andraisan'ny sokajin'olona anjara amin'ny fandiniana na fandrafetana izany. Isoroana amin'ny mety isiana korotana sosialy vokatry ny fanapahan-kevitra no raisina no antony. Ny FFKM izay anisany efa nampatsiahy ny fikitiana ny volavolan-dalàna ny zom-pirenena malagasy io tamin'ny Pentecote lasa teo. Tsy mbola voafaritra treto ny fotoana andiniana i volavolan-dalàna io izay andrasana ny fivoriana ireo voamera eny anivon'ny antenimera-pirenena. Fa miroso amin'ny fanajariana ny sehatry ny fitrandrahana ny azo eto Madagasikara ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovenjafy mba ahafahana miantoka ny fitantanana maharitra ireo ala voajanahary. Ireo mpitrandraka niarany fampiatoana fitrandrahana sy fivezivezena vokatry ny note nivoaka ny volana janoary 2024 dia manana zofeno amin'ireo azo tahiry ao aminy hoy ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Iroso amin'ny famohana tsikelikely ireo tahirin-kazo eny amin'ny mpitrandraka kosa ny ministera araka ity vaovao izay entiny rindra tahiry sy rivinirina tekaleo amintsika ity. Nanomboka ny alatsinainy lasa teo no nomena alalana amoaka indray ireo tahirin-kazo ny ireo mpitrandraka azo tsotra. Fanapakevitra izay noraisiny taorian'ny noty fampiatoana ny fitrandrahana sy vezivezeny azo tsotra navoaka ny ministeran'ny tontolo iainana ny volana janoary 2024. Nandritra ny filakevitry ny minisitra ny volana oktobra 2024 no nangatahan'ny ministera indray ny famoahana tsikelikely ireo tahirin-kazo tsotra ireo. Sy vanahafana miroso amin'ny famoahana ireo tahiry ireo ny fitsirihana mialoha ny maharadalana izany na tsy hoy ny tompony andraikitra. Ny fitsonjovana ny lafiny ara-toe-karena mivelona amin'ity fiariana ity sy ny fampiarana ny fitantanana maharitra ireo ala voajanahary no hanomezana alalana indray ny famoahana ireo tahirina azo tsotra raha ny fanazavana. Dia ireo efa tapaka ireo tamin'ny daty io ilay avoakantsika izao mba hijerena ny tsena zany amatsina ny tsena satria filan'ny olona le azo. Zay zany le zany fitondrana fanjakana amin'izao fotoana hoe mamatsy ny tsena amin'ny azo ara-dalàna. Zay zany le fanontaniana voalohany. Dia le faharoa ny azo izay migiazana satria tsy ara-dalàna dia misy
fandaninana zany atao amin'izy ireny angalana fahazondalana avy any amin'ny fitsarana tribunal reny azo reny hoe misy voafaritry ny lalàna samy hafa zany ny ampiasana azy mety hoe anaovana asa soa menany fonja anaovana sekoly anaovana fotodrafitrasa fa ny fitsarana zany ny mamoaka an'izay didy zay ho an'ireny azo zay mpiazany reny fa ny anjaran'ny miaramila ny polisy ny zandary ny mpianala dia manatratra n'ilay azo rehefa tratra le azo dia taterina ny fitsarana le fandikan-dalàna dia ny fitsarana ny manapaka hoe zao no sazo menan'ilay olona nitrandraka tsy ara-dalàna na nitatitra tsy ara-dalàna. Tsy voakasika izay fanapahakevitra izay ny tahiry ho an'ireo hazo sarobidy tahaka ny voambona, ny hazo mainty sy ny andramena. Ny antony tsy mbola misy antotanisa mazava momba ny tahirin'ireo hazo sarobidy ireo eto amintsika na dia efa vita taona vitsivitsy aza ny fanisana tahaka ny andramena. Any Bonglava no nanombohana ny fanomezan-dalana hamoaka indray ny tahirika azo tsotra anaraka izany ny faritra 20 ambiny ho iatran'ny ministera ny tontolo iainana. Fa nanome fitaovana vaovao any mpamonjy voana ny Masoivo frantsay miaraka amin'ny bentanàna Antananarivo naina Andriatsitohaina teny tsara lalàna antamin'ity androany ity entina hanampiana ireo mpamonjy voana izany hanatanteran'izy ireo ny asany amin'ny fomba aingana ho arahantsika ny antsipriana izay. Noraisin'ireo mpamonjy voana androany ireo fitaovana avy amin'ny fiaraha-miasan'ny tanàna Antananarivo sy ny Masoivon'ny Frantsa. Fitaovana izay misanda 7,000 € eo raha ny tombam-bidiny. Nahitana fantsona hanamorana ny fakana rano amin'ny afo. Olana isan'ny nosedrain'ireo mpamonjy voana ny lavaka hita tamin'ireo fantsona efa nisy teo aloha ka nampiena ny abetsaky ny rano ilaina amin'ny famonoana ny afo. San'ilay fitaovana vaovao rehetra zany dia isy apahany amin'ireo fantsona ampiasaintsika no soloana. Ireny olona ireny dia efa mahafantatra izy misy ny efa namoaka ny anazy imivelan'ny trano. Ary entaniny hatrany ireo olona mbola manana an'izany mba hiantso ny mpamonjy voina raha ohatra ka mbola tsy ao anatin'ireo 520 ireo ny azy mba hiteny fa mahasoa antsika rehetra tokoa ny fampiasana ny bouche d'incendie. Vatsika vahoaka ny bouche d'incendie ary isika vahoaka no matianto vomafy rehefa ohatra ka fihin'olona anankiray ataony haingony tanàna iny ilay bouche d'incendie. 570 ny bouche d'incendie miasa amin'izao sahabo eo amin'ny 570 sy 200 zany raha ny isany. Ireo ihany ny anana ny sampana mpamonjy voana raha nitatitra. Ankoatra ny fahanterana sy ny tsy fahampian'ny fitaovana dia mbola misy sakana amin'ny fanatanterahana antsakany sy andavan'ny asany ny tsy fahampian'ireo mpamonjy voana. Amin'izao 200 no isan'ny mpamonjy voana ho an'ny mponina 3 tapitrisa. Fa ny tokona ny mpandrarany université tamin'ity androany ity efa ho 10 volana izy ireo raha ny fitantara no tsy nandraika rama nefa miasa tsy tapaka tsy nisy valina afa-po nomeny ny ministera PIA tahotriny ny fifampiresahana itoy ary mety afara amin'ny fikatsoany asa mandrara iny amin'ny université ary ny fitakiana raha tsy voavaly raha ny fanazavana ny solotenan'izy ireo ny fitakiny. Ny lanja Sorabavety ireo mpiasan'ny université androany ny taky ny andoavan'ny fanjakana ny karaman'izy ireo izay tsy voalohana andritry ny 10 volana. Manambana ny anatsahatra avy hatrany ny asan'ireo mpandrarany université raha tsy voaloha indray mialoha ny karaman'izy ireo 10 volana. Miisa 4,000 sy ray alina mahery ireo mpandrarany miasa ety amin'ny université Nakatso. Ny karamanay teatea dia tamin'ny volana juillet 2020 no nisy subvention rotsaka tato amin'ny kitapom-bolan'ny université. Izany hoe raha kotitsika nanomboka volana août 2020 zany hatramin'izao volana mai, hatramin'ny volana mai 2021 teo dia efa mahatratra 10 volana zany no tsy nandraika rama izahay. Izay le antony fitakiana takinay zany ny androtsahana manontolo io subvention izay misy ny karamanay io ary tsy io ihany fa vahaolana maharitra ny takinay.
Nisy fifampiresahana teo amin'ny solitena ny filohan'ny oniversite sy ireo mpiasa nanao fitokonana androany. Tsy nahatapaka ny fandoavana ny karama volovolana tsy voaefa ny mpitantana ny oniversite saingy nanamafy kosa izy ireo fa tsy ho tapaka ny karama raisina amin'ity volana jona ity. Toky nomeny vice président tao toky tena zay mihitsy noteneniny tao manome atoky atsika zany izy fa ny karama volana jona de tsy ho tara zay izy teo tsy misy ny famonoana hafa olon-dehibe daholo tsika ireo samy niara tao ny ao aoriana zany efa nanome toky vice président iny DVU sy ny TVA. Ny fanindran-dalana tamin'ny fisokafan'ny oniversite androany ny fitokonan'ny mpandrara eny Ankatso tsy nanome fepotona amin'ny fiverenan'ny asan'izy ireo. Mbola vitsy raha teo kosa ireo mpianatra tonga teny amin'ny oniversite raha tamin'ity androany ity. Any Mahajanga-Drany lasa vakoka ho an'ny faritra Boeny sisa amin'izao fotoana izao ny tranobe ny kolotsaina teo aloha notokanana androany alarobia amin'ny fomba ofisialy kosa ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina vaovao ao Boeny ahafahan'ny tanora mivelatra eo amin'ny sehatry ny kolotsaina any amin'ny faritra iny ary manomboka rahabitsy dia efa afaka ampiasaina izany araka ity ango-baovao izay entiny Eriko Sambatra iaina Rabarso sy Rivinirina tekaleo amintsika ity. Lara-pahamehana ny fampiroboroboana ny kolotsaina malagasy hoy ny filoham-pirenena. Ny fananana ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina sy ny fametrahana toerana fialamboly amin'ny sehatra rehetra no ahafahana mampiseho ny lanja ny kolotsaina malagasy. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany alarobia araka izany ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina any amin'ny faritra Boeny. Manomboka rahampitso alakamisy ihany dia efa afaka ampiasaina ity trano lehibe natokana ho an'ny serasera sy ny kolotsaina any Mahajanga ity raha ny fanazavana. Ahitana toerana ahafahana manatanteraka fivoriana, trano famakiam-boky, toerana malalaka anaovana fampisehoana, toerana fampirantiana hosodoko ary birao manokana ho an'ny olafitry ny mpanao gazety any Boeny. Ny zavatra tiana lazaina dia ny hoe lara-pamehana ny fampiroboroboana ny kolotsaina malagasy, ny serasera ihany koa ny fialamboly amin'ny sehatra rehetrarehetra. Ka ity tranobe ity dia hoentintsika voalohany aloha ametrahana ny kolotsaina malagasy satria afaka tenen'ny madamo ministra teo afaka anaovana fampisehoana. Ny tranobe ny kolotsaina teo aloha kosa lasa vakoka ho an'ny faritra Boeny ny toerana ankehitriny. Ho asipampanamboarana miaraka amin'ny banja ny toalaza izany raha ny fanazavana hatrany. Vaovao mahakasika ny banque foibe ny Madagascar hatrany. Conformément au décret numéro 2019-2135 du 26 novembre 2019, Banque Foubeni Madagascar ou BFM rappelle au public que les échanges des anciens billets de type 2003 et 2004, dont le cours légal a pris fin le 31 décembre 2019, s'effectuent encore auprès des guichets de BFM uniquement jusqu'au 30 juin 2021. Attention, les valeurs de nouveaux et anciens billets sont identiques. Les échanges sont totalement gratuits. BFM ne demande aucune contrepartie financière ni frais de prestation pour les échanges des billets, que ce soit à l'entrée ou au guichet. Toute personne désirant échanger ses billets est invitée à se rendre elle-même directement au guichet de BFM prévu à cet effet, sans demander à un intermédiaire de le faire à sa place. N'acceptez pas les échanges avec les tiers pour vous préserver de faux billets et ceux acquis de manière illicite. La modalité des échanges au guichet de BFM est simple. Munissez-vous d'une pièce d'identité CIN et remplissez le formulaire mis à votre disposition. Les guichets de BFM sont situés à Mbatunjazak, Antala, Antanagiv, Antsirabe, Antsiranan, Fianaratu, Mahajang, Manakar, Marontse, Miarnagiv, Mourndav, Nousbe, Sambav, Tolaniar, Touamasn et Touliage.
eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray voaterina emitra tamin'ny fotoana manaraka ny fifidianana izay ho filohan'ireo parlemantera ny vondrona afrikana niteraka savorivory tamin'ireo mpikambana ka nampitsahatra ny nalabato ny tokony ampiononana ny fialohavan'ny isaky ny firenena izay mandrafitra ny vondrona afrikana hatreto dia tsy mbola nisy solotena avy aty amin'ny tapany atsiminy kontinenta afrikana voafidy lohan'ny parlemantera ny vondrona afrikana. Niteraka fifanilana tamin'ireo député mandrafitra amin'ny parlemanta ny vondrona afrikana ny andro faharoan'ny fivorian'izy ireo tanterahana ny Midrand Afrika Atsimo. Fotoana izay niatrehan'ireo mpikambana ny fifidianana izay ho filohan'ny parlemanta saingy voaterina emitra amin'ny fotoana mahatony ireo député indray ny fanambarany izay ho filoha. Tsy mampitovy hevitra an'ireo député ny vondrona afrikana ny fomba fametrahana ny filoha hitantany ity rafitra ity izay raha ny fitakian'ireo mpikambana sasany dia tokony hodina sy hifandimby arak'ireo firenena rehetra mikambana ao anatin'ny vondrona. Niakatra ny feo, niainga ihany koa ny ompa sy ny daka nataon'ireo ankolafy nanery ny amaranana ny fotoana. Ny fandroritana hatramin'ny vatany sy ny latsabaton'ireo mpifidy. Tsy misy fifidianana raha tsy mihodina ny fametrahana izay ho filoha ny ankamaroan'ireo député. Nandeha mivantana tamin'ireo fahitalavitra tao Afrika Atsimo ity korontana teo anivon'ny parlemantera afrikana ity. Izy ireo izay miatrika fivoriana indroa isan-taona mandritra ny 3 herinandro ao amin'ny foibeny any Afrika Atsimo nanomboka ny taona 2024. 3 taona indroa izany hoe nandritra ny 1 taona ny filoha teo aloha izay avy any Cameroun. Hatreto dia tsy mbola nisy solontenan'ireo député avy aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika tafapetraka tamin'io toerana io. Ireo solotena isam-pirenena dia ireo izay fidin'ny antenimera avy amin'ny firenena ny aviany avy. Izao kosa indray ary dia omenanao ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rahampitso. Omenanao avy hatrany ny vinavina mety ho toetry ny andro any amin'ny faritany Nantsiranana. Ho an'ny faritry Diana sy Sava dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ahitantsika ny maripana farany ambony any amin'ny faritry Diana 30 degré Celsius ary ny maripana farany ambany Sava 20 degré Celsius. Ho an'ny faritry Boeny Melaky Sofia Betsboka dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro 30 degré Celsius ny maripana farany ambony any Betsboka Boeny. Raha toa ka 430 any Sofia 2 degré Celsius any Melaky. Maripana farany ambany kosa 2 degré Celsius any Betsboka. Raha toa ka mandina ny 420 ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny any Boeny Sofia ary Melaky. Ho an'ny aloatra mangoro analanjorofa ary antsinanana dia andrahoana ny andro ary arahinorana. Maripana farany ambony 7 degré Celsius any antsinanana 20 degré Celsius ny maripana farany ambany any antsinanana ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambony any analanjorofo. Raha toa ka 7 degré Celsius ny maripana farany ambany 20 degré Celsius aloatra mangoro ary 20 degré Celsius ny farany ambony ho an'ny aloatra mangoro ny maripana. Ho an'ny eto afovoantany Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinankaratra dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana farany ambany ho an'ny Analamanga 15 degré Celsius ary farany ambony 20 degré Celsius. Ho an'ny Vakinankaratra Ilatsakakelin'ny Zaira 15 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré Celsius ny maripana farany ambony. Bongolava 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 17 degré Celsius ny maripana farany ambony. Itasy 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 14 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny Amoromanima Tsatrambony Orombe vady vafitovinany ary any Atsimo Antsinanana hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra telo Amoromanima Tsatrambony ary Orombe. Izy kosa ny orana ny vady vafitovinany sy Atsimo Antsinanana. Ahitantsika ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra 10 ireo. Ny any Amoromani tafalatsaka hatrany amin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Raha toa ka ny ahitantsika ny maripana farany ambony any vady vafitovinany 17 degré Celsius. Ho an'ny Menabe Atsimo Andrefa Nandroy ary Anosy dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro
ahitantsika maripana farany ambany any atsimo andrefana ary andro ihany koa 7 degré celsius, 20 degré celsius avy ny any Menabe ny maripana farany ambany. Ny maripana farany ambony kosa dia any Menabe 30 degré celsius, atsimo andrefana 30 degré celsius, Androy 30 degré celsius ary Anosy 20 degré celsius. dia izay ankoary no managatona ny fampahalalam-baovao tompoklasy tompoko vavy ankatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho an'ny raha-pitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflou. Beurre Montfleury, manolotra anao ny Le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.